Fikasako zao dia mamboly akata. Za zao manana tany ka. Agny amin'ny 5 hectares zao mieritreretiko fenoana akata. Tena tany taniko ka. Sy akata avao nefa zany ndre hany miaraka amin'ny sakafo bageda sy balahazo. Raha akory zany hafalianao anany? Tena faly tokoa ka. Tena faly, tena faly tokoa, satria ela avao nefa zany findramam-bola nefa tsy de misy ohatran'ny fiaria, sady mitatry le tany hasaigny, de faharoa koa tombo agnisa koa ny mpiasa, de fahatelo farany bebe koa ny vola miditra.